Cerungi cak and salah, luhun bulam cak. Cuma fur putus bom pita pita kulo suka cak. Humbulah itu na sirah baca tawa. Bukit tengah saja itu na pihon yang lain. Harun mati je dili polis. Sampun salah rin gian rawun ni. Antara si kena cang nu manding ke saya itu yang datu saya. Fan itu ni fandar na dia yari ciri insulitan dari sih. À 400 mètres de l'horizon Ivat, espace Niaina. Espace Niaina, il a eu foule à Ivat, Manoul Tchanoni, insolite. Ponctual Boutique, awam t'échit à l'heure d'un à laquelle? Soyez à l'heure avec Ponctual Boutique. Ponctual Boutique, Malagas Ponctuel. Efa zary mazatra antsika eto Madagasikara na mifantana na amin'ny alalan'ny roa aman-jery na amin'ny alalan'ny internet ny mahita fampisehoana taona fianakaviana iray fa ity iray ity dia hafa mihitsy ny an'izy mivady reto teratany indiana manao fampisehoana mampididoza ary isany tafiditra anatin' izany ny ankohona ny kely ny vadiny sy ny zanany. Fampisehoana hafakely mety ampidoza kanefa mahavariana ary mahavalalana ny maro tokoa ity seho ataon'ireto mpivady teratany indianina ireto. Araka izao hita amin'ny sary izao mantsy dia eny amin'ireo faritra saripady amin'ny vatana mihitsy no ametrahan-dramatoa Barmi Budati ireo karazan-javatra toy ny coco, briky ary barana ranomandry izay ovakiny ny vadiny amin'ny alalan'ny antsy sy zava-maranitra tahaka izao. Tsy te hanaraka ny fomban-drazana intsony aho fa te hanaraka ny vadiko ary mino aho fa tsy maintsy ahazo mari-pakasitrahana amin'n'ity fampisehoana hafakely ataony amin'ny vady ity. Amin'ny vadiko sy ireo zanako no anaovako ny seho tahaka izao satria efa fantatro fa tsy misy ninoninona ahazo azy ireo. Marina fa mampididoza kanefa misy ny fifampitokisana hoy Balashankar Budati. Nanaitra ary nanintona ny ankamaroan'ny mponina ao amin'ny firenena misy azy tokoa ny zava-bitan'ity renim-pianakaviana 5 amby 30 taona ity izay mananjanaka amin'ny rahalahy. Rehare ho any iray aman-dreniko sy ny zava-bitany satria tsy misy na dia iray aza mahavita ireny fampisehoana ataon'izy ireo ireny eto Shirala Mondal. Misy fotoana aza tena manontany mihitsy ireo namako hoe ahoana no ahavitahany iray aman-dreniko ireny. Raha ny nofinofoko hoy Barmi dia ny anao ity fampisehoana ity any ivelany ka mba ho lasa olo-malaza. Tsara marenantsika fa nitsambomboatra mihitsy raha zao teto nijery an'iny. Tia, ahoana ny lasan'ny le ramatoa fa ti azo ny vadiny rakaty amin'ireny zavatra sy matoky amin'ny vadiny izy tsy ho tonga lavitra sabatriny hoe manaiky afa matoky fa de tsy ahita olo lava ankoatra ny rivy rakaty rivy rakaty rikety rahata hoe varotra iny e mitady faty fa tsy maty le eto mitita mihitsy le koko ao karakara tika amin'ny silifatra kely fotsiny misy moka mandalo ohatra mbany orony tena tonga de fa tsy voalaza tanatin'ny fanadina fotsiny hoe fidiram-bola ho an'izy mianakavy ve asa aloha de mahasiry ohatra vao firy dolara loatra amin'ireo za firy enina enina moa volaohatra no ropia ary zareo indianina tena ny endy aloha ohatra ny olona fahafa ihany a jana eno fa misy tanàna ono any elakoko ny langa fa misy tanàna ony any endy a tena mamokatra olona fotsiny mihitsy miteraka ry zareo de mivarotra ny taova amin'ireo zananireo ohatra hoe ny voan'ny anankiray zany amidy satria da de tsara fa ny endy anisan'ny voalohany mpanao an'ireny grefina taova reny a elaho ny lainga sao de lainga toko teniteny foantsika ny amarana antsika ny le Jite androany dia ny diary. Mino aho fa isan'ny alinanao raha zao ity fanadidiana ity satria nosokafana androany hatramin'ny faran'ny herinandro avy izao a ny hetsika antsoina hoe lambanana entina ananganana sy anehoana ny kolontsaina malagasy ho amin'ny fampandrosoana etsy amin'ny tranombokim-pirenena etsy Anosy moa nanaovana izany hetsika izany raha ntsika ny fanadidiana. Velotaraina ireo mpanao asa tanana no ireo olana sedran'izy ireo amin'ny fanatanterahana ny asany. Olana ho azy ireo ny fahit
ahitana ireo akora fototra ampiasaina satria lasa voahondrana tsokotsoka ny ivelana avokoa ireo fitaovana ilain'izy ireo amin'ny asa tanana. Ny fitaovana izay esanay tena mbola anaovana iantsoavo. Alohany malagasy ny mpanao asa tanana malagasy mba hisitraka voaloha ny akora izay nomeny zanan'Andriamanitra antsika satria ny zava-misy dia ny tsara indrindra lasa ny ivelany fa ny sisa sy ny ambikambo no any ampiasaina eto ary betsaka ireo hoe iraha mahita moa izany na tsy tenenina ary indraindray tsy ny asa vita raha iteny fotsiny ihany bois de rose izay moa nisan'ny tena nyteneniko teo tamin'ny kabary satria bois de rose mahitsika tsy mahafantatra amin'ny conteneur ny mandeha nefa ireo mpanao asa tanantsika efa fakany ny alaina ambon'ny afitapahan'ny olona ny ampiasaina dia nefa rehefa ny vato hoe tsy azo avoakireny. Tongon'izy ireo tamin'ny kabary teo an-dampihazo ny fanokafana ny hetsika lambanana izay nanomboka androany ao anatin'ny ateloana etsy amin'ny tranombokim-pirenena nosy ireo olana ireo. Nanamafy izany raha teo minisitry ny asa tanana sy kolontsaina ary vakoka izay nametraka ny fitarainany tamin'ny fitondram-panjakana ny amin'ny tokony hijerena ny sehatry ny kolontsaina sy asa tanana ary vakoka. Ao anatin'izany ihany koa ny mpanao asa tanana izay hita fa hatramin'izao fotoany fampiresantsika izao mbola tsy mipetraka ny politika pirenenin'ny asa tanana izay fitetezam-paritra ny tany saina rehetra teo izay dia noentina nandrafetana an'izay politika izay izay anaovana ny lopary an-dasy miaraka ny mpanao asa tanana ao anatin'ity hetsika mandritra ny telo andro ity. Ho an'ny mpanakanto ihany koa dia misy ny sata mifehyn'ny mpanakanto amin'ny lafiny rehetrarehetra izay nanaovana fanontaniana nangatahana valiny tamin'ny mpanakanto tsirairay izay ny antefahany izay izany ny federasiona ny syndika hatramin'ny mpanao ny asa sikotra sy ny sisa dia ireny rehetrarehetraireny dia izana ihany koa ravina atao anatin'ny lobary an-dasy ao anatin'izao telo andro misesy izao. Ny prime ministra lehibe ny governemanta raha teo dia nanamafy fa akora fototry ny fizahantany ho amin'ny fampandrosoana Madagasikara ny vakoka sy kolontsaina izay isan'ireo lolaharana amin'ny zavatra tian'ireo mpizahantany vahiny tonga eto amintsika. Aza atao tsy zarozaro ny kolontsaina. Ny kolontsaina dia zava-dehibe mihitsy ho an'ny firenena. Ny firenena tsy manana kolontsaina ary tsy midary ny kolontsaina dia firenena very foetso zahay any mandehandeha fahatany avao. Fa ny kolontsaina dia zava-dehibe, io no fototra iorenana. Ka raha fa ny fototra tsy misy dia tsy manjary ny raviny. Ankoatra trano efapolo ny eny amin'ny tranombokim-pirenena nosy dia isy adihevitra telo samihafa isan'andro eny amin'ireo efitranon'ny rado sy dox ary gel rabesala adihevitra izay antenaina hitondra vokatsoa eo amin'ny kolontsaina izay isan'ny fanohitra ho an'ny fampandrosoana ao anatin'ny fandaranasa nasionaly napetraka ny fitondram-panjakana hotratrarina. Misokatra ho an'ny daholobe sady tsy andoavam-bola ny fitidiana ity lambanana izay fanohitra ho an'ny kolontsaina sy asatana malagasy ity. Marina izany ohatra mba tiako kokoa ilay madame Bakonelina danao le mitafilamba izy a dia ny volony nefa ny miteny akanjo izy ny fiteny malagasy hoe raha mba manao tanavoa izy mba miaraka amin'ilay lamba dia ohatra mba tsaratsara metimety kokoa mifanatana kokoa hoe mba tito tsita ihany toatra miteny akanjo nefa toatra mitafilamba. Fa ianao mitovy hevitra amin'ny mpanao asa tanana mihitsy karanga marina mafy betsaka zavatra tokony ho teneniny fa kely moa fotoana ny mpanakanto ihany koa nytaraina teo hoe tokony mba hisitraka amin'ny knapsy izy ireo ianao verangateo ana tototany mitety an'izao rehetrareo ny mpanakanto angirangaty tena lazaiko marina aminao mihitsy raha ny zavatra vokarin'ny mpanakanto ireny na hira na asa soratra na boky mipetraka ho an'ny taranaka faramandimby hitezanan'la vahoaka mba olombanina an'la olona firenena zany ngera zany ngeny tena tokony tsotra an'izao mihitsy ny faripianam-panakanto hoe za zao vina mba hitanao mba nanao palitao ty eto loatra ny t-shirt foana nanao rahatsao ihany ny rahatsao tapitra ny fandarantsika rahatsao a fa tsaramariana fotsiny ho antsika mpakafy fanatanjahantena fa isany namarika ny rampitso a ny slalom andihan'ny fahavalo sady farany ho amin'ny fiadiana tompon'aka Madagasikara ho tanterahnany SRK eny Imeritsiatosika anisan'ny fananagoavana izany mazava ho azy. Dia izay nao kasitrahana indrindra anao sa misy mbola teny kely olazany ianao koa isorana be dia be fa dia manao velomany olona rehetra izany tafandriamanitra daholy a dia raha pitso indray tsika mbola miona iarandray ombako manan'izay rehetra izay veloma tompoko lasy tompoko vavy ndampiana tompoka.
l'originalité rime avec le JT. Ireo technologie avlenta miaraka amin'ny dicom sin'ny le JT. Ni soma vaolina no manolotra anao ny le JT. Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec brillance dans le JT. Tenancy Reality, la qualité à petit prix. Yedo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tenancy Reality miaraka amin'ny le JT.